Jesosy tomponana moahay vanirlanitra eny matokiry fosesaina fa eken'andria mamitra Enizukiku Jesosy tompo fagagana lehibery tsy antsoiny hoe mpanompo fa atao tena avany miaravavaka isika toka sotra amide raha mankalaza manome voninahitra anao zahay ry Jesosy io noho ny fitiavanao sy ny famindramponao aminay mangataka anao indrindra omba ny fampianarana zay atao eto ho tareny fananao ho fampianarana velona hitondra finoana hitondra fiainana ho anay rehetra ianao no fanampizoro ny fifoazanao anatin'ny fiangonanay tena fifoazana velona mitondra fiainana ny anaran'i Jesosy amen. Fa le miarabantsika rehetra tratra ny alahadiny fifoazana ity araka ny fandaminan'ny fifoazana moa zany na fifilina dia misy fampianarana soratra masina ny amin'ny atao hoe inona ny atao hoe fifoazam-panahy zay zany no fampianarana zay nofidina misy ten'Andriamanitra roa zay fanorenany fifoazana maro ihany ny ten'Andriamanitra zay tena fototra fa ny marika toko 5:10 any 5:10 ka hatramin'ny 7:10 sy ny Efesiana toko 5:5 no ten'Andriamanitra zay fototra iorenan'ny fifoazana. No jeresika voalohany dia hoe inona zany atao hoe fifoazana zany ary iza ny fifoazana ary ny fahatelo inona ny fampianaran'ny fifoazana fa efatra ahoana ny fiainan'ny fifoazana amin'ny fiainany andavanandro. Inona ny atao hoe fifoazana? Ny atao hoe fifoazana dia raha ny famaritan'ny fiangonana Luterana malagasy azy dia asan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanan'Andriamanitra manala ny olona avy ao amin'ny fahafatesana ho ao amin'ny fiainana. Asan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masina manala ny olona hiala amin'ny fahafatesana hifindra amin'ny fiainana. Misy famaritana maromaro ihany nomen'ny fifoazana fa io ny famotinana azy. Raha ny fanontaniana hoe iza ny fifoazana, valiny ny vita batisa rehetra ny fifoazana. Mahazatra antsika hoe fotoana ny fifoazana dia zareo mitafy lamba fosy ety ny eritreretintsika dia ny mpiandry izy zany. Pasteur Saint Vincent professeur ny faculté de théologie ny Fianarantsoa zay nasainy Luterana namoaka définition dia zao ndray ny famaritana nomeny hoe ny atao hoe fifoazana dia tsy hafa ny olona vita batisa miaina ny fiainany fiangonana ary niala ny fahafatesana mifindra amin'ny fiainana. Zany dia tsy misy hafa izany famaritana izany fa isika rehetrarehetra io no atao hoe fifoazana. Misy koa miteny hoe zanaky ny fifoazana, tsy misy hafa zany na fifoazana na zanaky ny fifoazana. Raha ny Efesiana toko 5 teo no asiany dia ny hoe mifoazy ianareo zay matory misangana amin'ny maty dia ampahazavanao Kristy. Raha voaresana zany ny fifoazana dia misy miteny hoe matory sy misy miteny hoe mifoa. Raha io Efesiana toko 5 tenin'ny Paoly dia ny hoe ny matory
dia ampitovisiny amin'ny maty na mbola mitoetra amin'ny fahotana na sy vita batisa. Ilazana ny olona tsy manana an Jesosy, ilazana ny olona tsy vita batisa, ilazana ny olona tsy mino an Jesosy, ilay atao hoe matory, torimasom-pahotana. Fa ny atao hoe mifoa kosa dia tsy ilay hoe mifoa maraina amin'ny 5 na amin'ny 4 avy natory, fa ilazana ny olona niala tao amin'ny fahotana ka voavela heloka, nandray ny famelan-keloka. Asa izy aminareo tsy voavela heloka? Tsisy voavela heloka daholo a zay, satria manomboka eo amin'ny batisa masina, manomboka mibebahanao akory aza na mbola tsy vita batisa ianao, rehefa mibebaka amin'ny fahotana ao ianao dia voavela heloka. Amin'izay définition zay isika rehetra dia tsy hafa fa niala tamin'ny ny torimaso dia efa mifoa. Fahotana, famelan-keloka, io ny dualisme entre ny matory sy ny mifoa. Ny faharoa, niala tao amin'ny fahafatesana indrindra ao amin'ny fiainana. Fahafatesana manahoana moa zany? Zay tsy le fahafatesana physiquement, fa ny olona tsy manana an Jesosy sy ainana no atao hoe maty. Zany lazainy Paoly amin'ny Romana 8:7 hoe fahafatesana no tambiny ota, ka ilazana ny olona tsy manana an Jesosy fiainana ao anatiny ny atao hoe matory na tsy mifoa. Amin'izany ianao zay manana an Jesosy ao anatinao dia atao hoe velony ianao. Aiza ny ten'Andriamanitra milaza an'izany hoe velony ianao, manana an Jesosy ao anaty ianao? Dia ny Galatiana 2:2 zay lazany Paoly hoe sy zaho intsony no velona fa Kristy no velona ao anatiko. Ary io ny atao hoe fifoazana, manana an Jesosy ao anatiny izy. Tsy mitafy lamba fotsy, misy amin'ny mpiandro io tsy manana an Jesosy ao anatiny. Misy mpanompon'Andriamanitra ta Madagasikara zay ray aman-dreny lehibe, Jesosy ny teny izy hoe io mpiandro io fa 20 taona na mpiandro io fa mbola tsy niara-niasa tamin'io ana indray mandeha ara. Ary Lutera koa dia mamaritra io fiangonana io dia mizara roa. Tsika rehetrarehetra io zany na tiana na sy tiana, misy ny manana Jesosy, misy ny tsy manana Jesosy. Ary io lazainy Apokalipsy hoe manana anarana ho velona kanjo matia. Mamperitreritra za sy mieritreritra hoe tsy manana aloha tsika, manana daholo tsika rehetrarehetra io, zay ny fahitako anazy. Kanefa tena izany tokoa ve? Jesosy mampianatra ny amin'ny atongavany isara ny velona sy ny maty. Misy olona roa vavy izy miara-pandriana, ny ray ho raisina, ny ray avela. Na mpiravavy ary, na mpivady ary, na ray tampo aza. Mitandrema amin'izany ny fifoazana dia ny olona manana an Jesosy ao anatiny, tsy hoe manana Jesosy eto. Ary zany nahateritra an Jesosy tamin'ny fariseo, ity firenena ity manazahy amin'ny molony fa ny forony kosa lavitra. Fa ny tena fifoazana dia manana an Jesosy manjaka ao anatiny izy. Mahafinaritra ny hirantsika hoe ry Kristy io ny foko ho anao, ry Kristy io mpanjakako ny foko ho anao, anjakany ilay Jesosy Kristy. Ny fifoazana koa dia ilazana ny olona zay tariny fanan'Andriamanitra. Raha mbola natory izy dia nisy fanahy hafa nitarika anazy tao. Inona ny fanahy nitarika ny olona raha mbola matory ao fahotana izy? Fa anahy ny devoly no mitarika azy. Ary dia nitoetra ny devoly no toetrany na ny fiteny na ny fiesy na ny fiainana andavanandro. Io moa lazainy Jesosy hoe ny voany no ahafantarana ny azo. Fa nisy azo anankiray zay nandorobona tsara ilay aviavin'ny Betania. Fomba fitenin'ny fifoazana hoe tandremo sao dia aviavin'ny Betania ianao, maisy tsara ny raviny, nandoroboka tsara, tena mahita anazy mivavaka eo anao dia tena zanak'Andriamanitra zany, tena mpiandro zany, tena zanaky ny Luterana zany, zanaky ny Katolika zany, zanaky ny FJKM mahafinaritra zany. Kazo jerena ny voany 0. Na dia ilazo ny tena no pastora za manomboka amin'ny tenako milazaiko amin'izany.
raha tsy misy voa dia pastora tsy miaraka amin'ny jesosy, tsy fifoazany zany, tsy manana jesosy ao anatiny zany. Ary zany nanjoany Jodasy mba niaraka tamin'ny apôstôly 12 lahy ihany, kanefa namadika ny tompo amin'ny vola. Tsy anao koa zany aviaviny Betania zany aloha hoe fa ianao dia tena mamoa. Ny azo tsara tsy maintsy mamoa voatsara. Eo amin'ny voa eo amin'izay ny fifoazana ny milaza hoe voa mendriky ny fibebana, zany olazany ny fifoazana azy. Zany hoe ny olona mibebaka dia tsy hafa fa miala ny fahotana ka manao ny asa masina sy ny asa marina tokoa amin'ny fiainany manontolo. Io le voatsara. Ny kristiana aviaviny Betania zany tonga am-piangonana ara-dalàna fa ny asa taony tsy voan'ny fibebana. Zay ny atao hoe inona ny fifoazana, iza ny fifoazana. Raha izay famaritana foy zay, raha ianao hoe ilaza hoe za tsy ao anatin'izany fifoazana zany, dia matahotra ny aminao aho, matahotra ny aminao aho. Fa ny fifoazana dia tsy resaka lamba fotsy, tsy resaka famoana demonia, tsy resaka mpianina, resaka pastora, fa ny hoe fifoazana dia ny olona manana an Jesosy, ilay misangana tamin'ny maty amin'ny fiainany, ka izay lalovany rehetra izay miaona aminy mandray anytany Jesosy misangana amin'ny maty. Na tanora izy, inona ny tsy ainany fifoazana, inona ny sakafo iainany. Zavatra roa ny tena mampiavaka ny fifoazana, dia mihinana ny tenin'Andriamanitra isan'andro sy miaina amin'ny fibebahana isan'andro. Reo ny sakafo ny isan'andro. Tenin' Jesosy eny miainany amin'izany no hoe tsy ny mofo ihany ny veloman'ny olona fa miteny rehetra izay alokan'ny vavan'Andriamanitra. Io no mahatonga azy ho velona sy hamoa tsara, mivelona amin'ny tenin'Andriamanitra. Misy kristianina ngeika zara raha mahita an'ity indray mandeha isan-kerinandro, nefa tia misakafo iveloman'ny finoana, mampianatra antsika amin'ny fifoazana, hiaina amin'ny tenin'Andriamanitra isan'andro. Io no mamono ny fahotana, ny fahalemena samihafa, itomboany ny finoana. Raha te hitombo finoana ianao dia ty ihany, ivelan'ity sisy finoana mitombo. Vavaka koa dia fiainan'ny fifoazana sy iainan'ny mpibebahana isan'andro. Fotorotoro sy mangorakoraka no lazan'ny fifoazana azy. Ary ny soratra masina dia miteny hoe ny fotorotoro tsy mangorakoraka tsy mba ataona tsinotsinin'Andriamanitra. Ary zany mahatonga ny Jehovah ny teny hoe raha ny oloko izay natsona tamin'ny anarako no avy aneritena hivavaka hiala amin'ny rasy fanaony, dia aninonao izy izy? Hiay ho any an-danitra ka nasitrana ny taniny aho. Ny taninao ngeky manomboka amin'ny fonao no sitramin'ny tompo hoe vao ny ankonanao, vao ny firenenao, vao izao tontolo izao. Ny fifoazana zany dia tsy hafa fa mitondra ny olona ho any amin'ny tena fahasitranana ninonino karazana problème. Zay no antony andohalena eto. Inona ny asan'ny fifoazana? Amarana asika azy sy ny fiainany amin'ny fiainana andavanandro. Ny asan'ny fifoazana dia mitoro ny filazantsara ny voalohany, tsy mamoaka ny demoni amin'ny voalohany. Inona ny olona avoakanao demoni eo raha tsy mizentilisa miditra ato aloha amin'ny fitoriana amin'ny filazantsara? Ny mpiandry tsy mitoro ny filazantsara fa ato izy vao mametra tanana dia mpanjono manjono ao anaty koveta, fa tsy mitory hidila ny zentilisa ato. Ny olona manjono, nareo zao nge nisy nitory vao tonga tato hoe, fa tsy tonga ho azy, nisy nandre vao tonga ato. Ny fifoazana dia tsy hafa fa manangona izao tontolo zao, araka ny marika toko 2:20 teo hoe mandehana anareo ka mitoria ny filazantsara ny olombelona rehetra taomio ho ato. Faharoa, rehefa tonga ato kosa aloha tena asa fanompoana ny mpiandry dia fitaovana eo an-tanan'Andriamanitra hampivelatra ny fifoazana. Zay mpanompo mahatoky hizara an'ilay nitsangana tamaty. Io ny definition ny mpiandry. Inona ny mpiandry? Mpanompo mahatoky hizara ilay Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Zay ihany, point.
ny sakafony dia ny tenin'Andriamanitra sy ny vavaka ny velomany isan'andro. Ny dingana faharoa dia ny mamoaka dia amin'ny sy ny mametra tanana zay ataosika zay anasanantsika amin'ny asabotsy. Inona ny famoahana dia amin'ny tsy dia amin'ny ihany no avoaka fa ny adinao rehetra, na tokantrano, na fianarana, na problème amin'ny antsiprian'ny fiainanao. Zao ny tenyty mpanompon'Andriamanitra mpanorona ny fifoazana tamin'ny Madagasikara amin'ny fotoana hitafian'ny mpiandro ny lamba masina dia mitafy an'i Kristy izy. I olona mitsangana io inona everinareo falemena io? Tsy olo mametra tanana. Zao ny tenin'i Jesosy amin'ny Luka 10:1-12 zay miaino anareo dia miaino ahy, fa izay manda anareo dia manda. Io ny teniny tamin'ny apôstôly. Ary averina koa eo amin'ny fanokanana ny mpiandry. Apetraka amin'ny lohan'ny mpiandry ny tanany. Zay manda anao dia manda. Raha misy miteny rasy anao sy anao ny teneny rasy fa iza. Aoka hitandrina rehefa manatony ety anao. Sao dia alako bika sy tiako tareny hitanao eo dia fa tiantoko ianao. Fa aoka isaina zay manatony eo hoe Jesosy no manasanao avia. Ianareo rehetra zay miasa fatratra sy mavesatra entana fa izao anome anareo fitsara. Jesosy misy mametraka ny tanany eo ambonin'ny lohan'ilay olona. Lazaiko anareo ry mpiandro namana, lazaiko anareo koa tanora miara amin'ny Jesosy fa tena velona izy ao anatin'izany fifoazana izany. Ary mitondra azy ianao na tianao na sy tianao rehefa Jesosy no manapaka amin'ny fiainanao. Hitan'ny olona mamiratra aminao Jesosy. Azany no atao hoe fifoazam-panahy. Zany no mahavelona ny fiangonantsika. Fiangonana vazaha sasany angeka olona 5 misy afa sy ny fiangonana misy fifoazam-panahy. Avago sara misy io. Fa ny fiangonana traditionnel 3 sisa. Niasa tamin'ny Fransa aho 5 vavy antitra 70 taona 5 nampiangoniko tamin'ny fiangonana. Niasa tamin'ny fiangonana vazaha. Eo izy le vavy antitra. Rehefa vita ny fandevenana anay 5 reto dia akatony ity fiangonana ity pasteur dia amidy amin'ny mairie. Dia miasa mandevona mpiangona, za mitarika, za mamaky teny, za mambandray, za manao raha, za daholo nanao rehetrarehetra fa olona efa antitra miandry lavaka. Fa inona mahavelona ny fiangonana loterana malagasy, ny fiangonana vazaha zay misy fifoazam-panahy, ilay Jesosy nitsangana amin'ny maty. No ao tsy voatazony zany. Fa na ny États-Unis mahita olona ianao 7 arivo miatrika toroteny anankiray. Ary io no tena ho zaraina aminao androany. Sa hoe tonga ny asabotsy dia anga misy de demi avoka, tsy demi avoka. Irery ihany. Fa ianao misy andray sy ianao amin'ilay nitsangana tamin'ny maty, ho fiainanao amin'ny andronao manontolo, ho entinao mamaky va, na tanory ianao, na antonontonony ianao, na salasala, ndray fa antitra aza. Aza mieritreritra hoe reraka ianao malemy ianao. Tsy a, Jesosy miaraka aminao. Seny ny fifoazam-panahy dia tsy hafa fa ianao manana an'ilay nitsangana amin'ny maty ny fiainanao manontolo. Mivelona amin'ny fibebahana isan'andro, mamoa voatsara, miaina amin'ny tenin'Andriamanitra sy mivavaka. Ary ho an'izay manana ady rehetrarehetra tongava miandry ianao Jesosy, hitondra famelan-keloka, hitondra fampaherezana, hanangana anao amin'ny fotoana tena mahareraka ianao, fanasitranana sy hery sy ainana vaovao miaraka amin'ny Jesosy ny omena ianao. Tsy mba mitsara na manameloko. Na dia somary enjakenjana ny toroteny eto, beba tsy fanerena ny fibebahana fa ny fonao resy lahatra Jesosy midira ao anatin'ny foky ianao. Ananako sy ainana vaovao miaraka aminao Jesosy. Lazaiko aminao fa mitsikitsiky Jesosy hiditra ao anatin'ny fonao ary hiaraka aminao mandrakariva. Ka na hivera io, na automne io, na printemps io, mifaly foana ianao satria manana Jesosy fitiavana sy fifaliana ao anatinao. Ary io no zarainy fifoazana, io no zaraina aminao androany. Raha andro no fifoazam-panahy androany ato amin'ny fiangonantsika dia tsy hafa fa lay nitsangana amin'ny maty ny tena ho zaraina amintsika rehetra. Raiso izy ho velona ianao, ho velona koa zay mandre ianao sy ny ankonanao dia aharitra hatramin'ny fahafatesana ianao ka omeny tompo ny sarom-boninahitra fiainana. Ivavaka isika tompo, misaotra indrindra ry Jesosy fa tena aina zany, tena fahavelomana zany fifoazana zany, asa fananganana ny maty ataonao zany Jesosy. Ampitoero
aminay mpiandry manomboka amin'ny tenako zany sao de tsy ananako ianao Jesosy ka mahantra sao de ty ho teny sy ampianatra foana eto a Jesosy tsy manana anao mahantra indrindra Jesosy eo sao de miangona tokoa ny kristiana tsiraray avy ka tsy manana anao dia ataovy mahatsiaro ibebaka mba handray anao Jesosy hiova amin'ny fanavaozana ny saina hiaina amin'ny fahatsaranao Kristy amin'ny andro manontolo ka feno ny fahasoavanao sy ny fiadananao ny androm-piainany manontolo amen mangataka irana Amen.